Rehefa tafaverina soamantsara tao amin'izy mivady mpitaiza ahy aho ka nitantara taminy ny zava-niseho tany amin'ny fanompoana 90 andro dia mba nanontany kosa indray ny amin'ny vaovao niseho teto an-toerana. Ny amin'ny fanambadiana elah izao leroa no vaovao hoy i Dada. Vaovao manakory? Moa tsy efa lehibe tokoa izay ny fofombadiko? Manahoana izy ihany izay? Mba azoazonareo mivady ihany? Efa lehibe tokoa izy ihany sady meva hoy i Neny. Tsara matsaka, tsara minjaika. Fa toa somary mananonanona kely eo amin'ny toe-tsainy. Ss! Aoka re dia ianao mihitsy anaka no handinika azy fa ny ahy moa efa sain'antitra ka sao. Lazao aloha izay fantatrareo fa any mandinika ny sisa e! Izao leroa fa renin'ialahy koa be olakolaka eo. Nisy fotoana nivezivezy impolo kely teto aminay mivady. Ahoana ihany izato fanambadianay sy Tavao hoy izy. Toa atsatokareo fotsiny ity izao ity ka. Mpihavana ve dia hifanao ankaso? Sanatria anaka, tsy mba izahay izao no na oviana na oviana no hahavanon-doza aman-kavana. Raha tsy matoky ianao, andraso hifanatrehana fa ho avy tsy ho ela izy. Ka tokony hotsofinareo rano anie aho rehefa handeha amin'izay ho anjarako rehefa tsy hampandroso raharaha ianareo e! Kanjo dia renay izao anaka tato ho ato fa misy olona izany hono toa mifanadala aminy ka asa na marina na tsaho fotsiny fa efa tonga tonga ianao io leroa ka andao antomory ny raharahan'ialahy. Io fofombadiko io dia zafin'ny mpianadahy amiko, havan'ingahy. Vao teraka izy io dia nifanaiky ny mpianakavy fa atao lova tsy mifindra ny anay ka ho vady fofoko i Mavo. Izaho tamin'izany ankizy tsy nahalala izay antonantony amin'izay hoe fitiavana na fanambadiana izany. Ilay fofombadiko koa zaza vao teraka rahateo. Nilazan'ingahy aho fa mba tsy hierikerika intsony fa io no ho vadiko rahatrizay samy lehibe izahay. Nifanerasera tamim-pahatsorana teny fotsiny izahay mpianakavy rahateo moa. Velona iray trano ary maty iray fasana. Tsy nisy ny fitia lalim-paka nanao ahoana fa mbola tsy nifoha tamin'izany na ny toe-tsaina na ny toe-po na ny toe-batana. Mbola hiaraha-mitombo amin'ny taonanay ny firehetam-po amin'ny tokantrano fa rehefa tonga ny andro fampakarana angamba vao tena ho tsaroana izany. Ny nahatalanjona ahy anefa dia tsaroako fa voatevika mafy ihany aho rehefa rehefa nandre fa toa hivadika ilay olona nasaina notiaviko. Tsy nangataka andro ela aho fa vao vita ny sakafo ny ampitso maraina dia roso hamangy ilay fofombadiko sy ireo fofon-drafozana. Dia nisosososo toy ny vinanto tsy nahare fosa. Nikorana tsara sahala amin'ny Tsy nahalala na inon'inona. Nony vita ny fifanatsafana dia niditra teo amin'ny fanambadiana tamin'izay ny resaka. Tsy tao ny rafozan-dahako ka ny renimavo no niteny hoe. Ary ahoana ihany moa ange anaka ny amin'ity raharahanareo ity fa dia tena hadinonao mihitsy ve i Mavokely ito no. Aiza moa tompoko fa. Ka dia hisy izay hanadinoana izany fa mbola tany amin'ny fanompoana ka tsy afa-manoatra. Ity ianao koa toa lasa amin'ny fanompoana lava tsy misy farany ko. Izay zana-bahoaka izao any Antananarivo tsy misy mandeha amin'izay fanompoana fa ianareo eto an-tanàna eto ihany no tena efa bado lamba akain'ny sasany. Ka atao ahoana moa tompoko fa ny olona tsinona mahay taratasy sady mahita lalana koa angaha? Angaha ianao tsy mba lehilahy no tsy hahita izay lalana hitan'ny olona? Lehilahy ihany tompoko fa tsy tena lehilahy angaha? Hay lasa sarim-bavy indray izato ianao no noderaim-bahoaka teto hoe tsy laitry goay be. Hatramin'ny oviana indray izany nampandrorona anao ho tonga lehilahy sarim-bavy izany? Ss ee, lazao moa izay marina ry Kotovao a! Nahoana no dia tsy mba nandefa na dia sombin-taratasy kely ho an'i Mavy akory aza ianao tany tany amin'ny fanompoanao tany fa dia natsatokao teto fotsiny ny zanako? Ka mafy tsy misy nihodivirana anie tompoko ny fanompoana e! Ary fantatrareo koa fa tsy mahay manoratra aho fa mbola olona indramina no iangaviana anao izany, nefa aiza kosa ve dia tsiambaratelonao izao no aseho olona? Aoka fa mazava anaka, hay menatr'olona ianao raha fantatra hoe tia an'i Mavo? Dia lazaina anao Andriamatoa fa matoa tsy niraika taminy ianao efa tsy anjaranao izy fa ka tsofy rano. Ka hevitrao marina koa ve izany ry Mavo? Hevitra rehetra ato an-trano izany hoy i Mavo ny hafankafana. Mba mahagaga ihany koa anie ry Tavao ity ianao dia hitoetra tsy hahay soratra fa ho badolahy amin'izao andro vazaha izao. Nety tamin'ny tany gasy izany. Izao aza vehivavy kely ity tsy taiza tsy taiza ary tsy ho aiza tsy ho aiza mba efa mahasoratra ny anarako izao. Nanam-potoana nianarana izany ianao ka dia arahabaina ary aloha i Mavo fa nahay soratra. Misaotra ny amin'ny fiarahabana fa tsofy rano aho e! Toa moramora aminao ery izany handrava fanambadiana ry Mavo a! Fa amiko anie izy io ka hafatra napetraky ny maty e! Ka tsy sahako ny hanao maso voatoto tany. Ka rehefa tsy anjara ve e! Izaho izao no miala fa tsy ianao tsinona no nivadika ka! Aoka ho any tsiny fa tsofy rano aho. Aiza re izany? Mitady tsiny ianao ka no mila tso-drano indray? Izany no izy ka hitso-drano ianao tsara, tsy hitso-drano ianao tsy raharaha. Tsy hanambady lehilahy be fanompoana aho, tanora mba afaka hiara-mijina amiko amin'izao androm-pahatanorako izao no tiako. Tanora maharaka toetr'andro koa fa tsy ny badolahy mpanompoan'ny sasany. Ny olo-mahay tsy miondrika amin'izay vazaha. Tanora mahay mahay ary be galona. Izany no vady sahaza an'i Mavo. Mazava aminao? Veloma ry goay be fa tsy hitsinin'ny ho anjaranao aho ka foizo. Nisaotsaotra teo ary ny tsodrano azy sady nanome toky koa fa ho mpianadahy mifanaja satria ny fihavanana no talohan'ny fanambadiana. Dia nody aho nitondra ny fo zaka. Ny abadoko ihany indray ity no tsy nitiavan'ny fofombadiko ahy. Marina ny azy. Nahoana kosa izy no ndeha ho folabozina hiandrika hiondrika amin'izao za olona ambany ity? Ary angaha kosa moa dia ny miondrika ihany no manapa-bozona fa tsy mahafolakatoka koa ny miandrandra? Aoka samy handeha amin'izay hitsiny avy e! Safidy ny azy, tsy fidiny ny ahy.